Ny vaovao azo avy any toerana moa dia efa manomboka miverina tsikelikely miverina amin'ilao ny filaminana ao amin'izay tanàna izay satria dia efa mandray ny andraikitra tandrify azy ny mpitandro ny filaminana. Izay no mahakasika an'iny fa nahemotry ny Asambomera eo anivon'ny antenimieram-pirenena hodinina amin'ny fotoam-pivoriana manaraka ny volavolan-dalàna mahakasika ny sata manokana ny tanàna n'Antananarivo izay miteraka risabe tokoa amin'izao fotoana izao. Nisy ny fanadihadiana nataony teto ny fampahalalam-baovao ny MATV mahakasika izay. Raha tantara dia nanana ny sata manokana ny fe azy hatrany Antananarivo amin'ny marenivohitra Madagasikara azy. Ny renivohitra izay ahitana ireo karazan'olona avy amin'ireo faritra roa amby roapolo eto Madagasikara. Vokatra izany tena ahitana fitomboana goavana mponina teto Antananarivo renivohitra izay nipaka tamin'ireo komuna manodidina azy. Ny foto-drafitrasa misy amin'izao fotoana izao sy ny filamponana nefa dia tsy mifanaraka amin'izany fitombon'ny mponina izany ary manimba mihitsy aza ny endrika marenivohitra n'Antananarivo. Isan'ny nojereny io endrika ametrahana ny toerana Antananarivo amin'ny marenivohitra azy io ao anatin'ilay volavolan-dalàna mikasika ny sata manokana amin'ny fena Antananarivo izay natolotra hodinian'ny Asambomera tamin'ity herinandro ity. Ka efa napetraka ao anatin'ny volavolan-dalàna io koa zany ny ataontsika hoe notion intercommunalité na notion métropole io moa zany le lazaina foana ombenombeny le hoe grand tana ary mahafinaritra amin'izao fotoana izao fa tena tsy hoe miteraka risabe fotsiny izy fa tena lina ny olona rehetrarehetra efa lina nafidirana amin'izany grand tana zany ary io intercommunalité io zany lafiny ara-toekarena ny tena tadiavina amin'ny zavatra io. Zay ny tena tanjona farany hampandroso anatananarivo anana lanja anana toerana maizy azy ihany koa sahala amin'ireny vohitry ny toerana rehetrarehetra zay manana ny maizy azy eto amin'ny eo amin'ny firenena ny firenena zay misy maneran-tany zany. Teboka lehibe azongadina anatin'ny volavolan-dalàna ihany koa mikasika ny fametrahana fitsinjaram-pahefana tena izy ka ametrahana boriboritany n'Antananarivo na ny mairie d'arrondissement misa 12 izay mandrafitra ny commune Antananarivo ka ankoatra ireo boriboritany 4 amin'izao fotoana izao dia iampy ireo commune manodidina Antananarivo renivohitra ankehitriny izany. Ny ben'ny tanàna dia misahana amin'ny politika ankapobeny commune Antananarivo, ireo ben'ny tanàna amin'ny boriboritany kosa dia isahana fampandrosoany fotony. Izy ireo moa izay marena fa vidiana amin'ny alalan'ny latsabato mivantana. Manana fizakantena feno na ny commune Antananarivo na ireo mairie d'arrondissement. Dia mikasika ny fidiram-bola izay indrindra dia mahasata manokana azy dia mazava azy fa misy fidiram-bola manokana izay omena an'ireo commune na commune Antananarivo na mairie d'arrondissement dia mikasika le mairie d'arrondissement kosa dia mena zareo tanteraka manontolo zany ireo le hetra mahazatra ao zany le IFT, IFPB sy ny impôt synthétique fa ny ankoatr'izay dia mazava azy kosa fa ny valopolo isan-jato no namenana azy zany hoe tena mena fafahana manao be dia be zany satria izy ireo no hitantana mivantana ny ao anatin'ny lafitany tsirairay avy. Ny aingana tamin'ireo fivoriana isam-paritra sy fankakevitra isa-tsokajy efa notanterahana teto amin'ny firenena no namolavolany ity volavolan-dalàna ity tamin'ny taona 14 napetraka ny komite nasionaly mikasika ny fanavaozana ritsa-teny momba ny fitsinjaram-pahefana izay ivondrona ministera maro voakasika amin'izany. Tamin'ny nandrafetana ireo lalàna sy nakana ny hevitra zany anaovana ireo lalàna dia nisy ny vakan-kevitra tamin'ny olona maro sehatra maro ary izay rehetra mety ho azo lazaina hoe voakasika momba ny fitsinjaram-pahefana. Nisy aloha zany ny fionana tamin'ireo tompon'andraikitra samihafa na eo amin'ny vonimboka-paritra itsinjaram-pahefana izany na ny any amin'ny mpanatanteraka zany na ny any amin'ny filan-kevitra. Nisy ny fionana tamin'ireo fiarahamon'ny pirenena ary ministeran'ny antitany manokana moa dia efa nanana an'ireo atotan-kevitra vokatra ireo fionam-be samihafa efa nisy teto amin'ny firenena na nandritra ny tezamita izany na tatiorina ny tezamita eny fa na dia talohany zany fotoana izany ary dia tsy nisy natao aman-javatra zay. Adihevitra teo anivo ny antenimieram-pirenena moa ity volavolan-dalàna ity ka nahatonga ny député Rahersovlolona Victoire voafito amin'ny boriboritany fahenina mitondra faneho-kevitra ka nanakana mafy ireo solombavam-bahoaka mandrehitra atipoko. Lina zafaparisono zany vahoakanay ary lina zany hoe
mateo ohatranareo any amdeva district anankiray nareo a manana maire enina roapolo telopolo sasany zay nefany Antananarivo renivohitra roa ambin'ny folo isanay maire anankiray ena eto tsy ny be io district ana io zany a tsy manana maire fa délégué any aminay fa mpandrosoana zany tsy misy any aminay. Na hemotry ny asam-boamery ao anivona teny mera-pirenena hodineny amin'ny fotoam-pivoriana manaraka moa ity volavolan-dalàna mikasika ny sata manokana ny Antananarivo ity. Ankoatra ny Antananarivo dia manana izay sata manokana izay ihany koa Nosy Be sy Sainte Marie araka ny voalaza ao anatin'ity volavolan-dalàna ity.